Manolotra ny arahaba ombam-pirariantsoa antsika tsirairay avy mpanaraka ny fandaharana Météo. Asaina am-panajana ary ianao hanaraka izany hatramin'ny farany. Ho an'ny rahampitso dia maro ny faritra hahazo orana tandrifin-drahona fa mety ho arahin-kotroka izany any amin'ny manodidina ny Mangory sy Marolambo any. Tokony hitandrina ihany koa ny faritra amin'ny manodidina ny Mangory sy Marolambo, torak'izany ihany koa ny any Nosy Be An'ala fa mety hisy ny firotsahan'ny havandra. Raha mahakasika ny maripana kosa dia hiakatra tsikelikely izy amin'ity herinandro ity fa any amin'ny alakamisy any dia ho maina be ny andro. Jerentsika amin'ny antsipiriany ary ny mety ho toetry ny andro ao any rahampitso e. Ny maraina dia ho mafy ny fitsokan-drivotra ny any amin'ny morontsirak'i Taolagnaro iny. Torak'izany ihany koa ny aty amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara. Hahazo sisan'orana kosa ny any Bongolava, Itasy, Miandrivazo, Ambatomainty, Morafenobe. Torak'izany ihany koa ny amin'ny ilany andrefan'i Vakinakaratra fa hisava miandalana eo ihany izany mandritry ny tontolo andro. Hahazo zavon-tany vao maraina kosa ny any Amoron'i Mania, Haute Matsiatra sy Ihorombe iny ary ny ilany atsinanan'i Menabe raha toa ka hifandimby ny rahona sy masoandro ny aty Anosibe Sambirano ary andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia mbola ho mafy hatrany ny fitsokan-drivotra ny any Taolagnaro, mahazo an'izany ihany koa ny any Melaka sy Menabe. Hahazo orana tandrifin-drahona ny aty Diana, Nosy Be Sambirano, torak'izany ihany koa ny any Morafenobe, Ambatomainty, Miandrivazo, Bongolava ary Vakinakaratra sy Mananjary iny fa ho arahin-kotroka izany ny aty Mangory sy ny any amin'ny manodidina an'i Marolambo any ary ho maina ny andro ho an'ny faritra sisa. Raha ny maripana vao vinavina ho an'ny rahampitso ny ambany indrindra dia eo amin'ny 10 degré celsius eo eo hitantsika aty Vakinakaratra aty, eo amin'ny 13 degré celsius eo kosa ho antsika eto Analamanga ary 12 degré celsius ho anareo Any Fianarantsoa any. Ny maripana mafana indrindra kosa indray dia hitantsika aty amin'ny manodidina ny Antsohihy sy Maevatanana aty, 32 degré celsius eo ho eo izy, raha ho an'ny faritry ny afovoan-tany kosa dia manodidina ny 22 ka hatramin'ny 23 degré celsius. Raha hivoaka ivelan'i Madagasikara ary ianao dia toy izao ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina antsika. Hibaliaka be ny masoandro any Paris sy Milan ary Johannesburg fa hifandimby amin'ny rahona izany any Nairobi sy La Réunion, Seychelles ary Maurice. Ho avy kosa ny orana any Bangkok sy Comores. Dia izay izay indray ary ny masaka azo naroso anao tamin'ity alina ity e. Ankasitrahana efena ianao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Veloma tompoko.